Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no hitsoboantsika isandro vaky. Sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa. Fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faul raika tkotra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Mifalia ao amin'ny tompo sika amin'izao ankalazana manetiketika ny olomasiny rehetra izao. Miarapaly amintsika ny anjely sady midera ny zanak'Andriamanitra. Faly miarabantsika jiaby magnaraka tsy tapaka izao fandaharana izao. Ny antiny eglizy araka izay regnintsika teo mankalaza manetiketiky ny olomasiny agny an-danitra izay santatra sady ho antsika ety ambonin'ny tany. Vakteny telo lehibe no atolotry ny eglizy hodinintsika amin'n'ity fankalazana lehibe ty mba fantsika mandiniky misimisy kokoa ny fiainantsika ho avy mamirapiratra eo ankaikin'Andriamanitra. Ko magnentana antsika jiaby ary hiaraka hivavaka, hiaraka hitandregny ny tenin'Andriamanitra. Vakiteny masina voalohany, boky Apokalipsa soratan'ny masinday Joany toko fahafito. Izaho Joany nahita anjely araiky hafa niakatra avy agny amin'ny fiposahan'ny masoandro, ny tagnany tombokasen'Andriamanitra velogno ary niantso mafy an'ireo anjely efatra nasainy hanimba ny tany aman-dranomasiny nagnano hoe: aza manimba ny tany na ny ranomasiny na ny hazo mandra-panisinay fitomboka eo amin'ny andriny mpanompon'Andriamanitra. Ary reko ny isan'izay voaisy fitomboka tamin'ny fokon' Israely rehetra. Nagnaraka izegny dia nahita vahoaka be tsy azon'olona isaina ao avy amin'ny firenena rehetra sy fokom-pirenena ary ny fanjakana mba amin'ny samihafa fiteny rehetra, nitsangana teo anolohan'ny sezy fiandrianana sy ny zanak'ondry miakanjo fotsy sy mitana sampandrofia. Niantso tamin'ny feo mahery izy ireo nagnano hoe: an'Andriamanitra izay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana sy ny zanak'ondry ny famonjena. Dia nitsangana nagnodidiny seza fiandrianana ireo loha ologno ary ny voary miaigny efatra ny anjely rehetra, ka niankohoka teo anolohan'ny sezy fiandrianana nitsaokan'Andriamanitra sady nagnano hoe: amen. An'Andriamanitra mandrakizay mandrakizay nidera mamboninahitra, ny fahendrena amampakasitrana sy aja amampahefana ary ny hery. Tamin'izay ny iray tamin'ireo loha ologno nagnano tamiko hoe: iza moa ireo miankanjo fotsy ireo ary aveza no niaviany? Dia hoy ny navaliko azy: ianao no mahalala tompoko ary hoy izy tamiko: ireo no avy tamin'ny fampijaliana lehibe nanasa sy namotsy ny ankanjony tamin'ny rany zanak'ondry. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorignany Andriamanitra.
Teny masina faharoa taratasy voalohany soratan'ny masindray Jean Apostoly toko fahatelo. Ry malala, indre itia lehibe ny fitiavan'Andriamanitra antsika amin'ny iantsoany antsika hoe zanak'Andriamanitra, sady izany tokoa isika. Fa izao tontolo izao no tsy nahalala antsika dia noho izy tsy nahalala an'Andriamanitra. Ry malala, zanak'Andriamanitra isika ankehitriny nefa tsy mbola naseho izay ho tegna ho toetrantsika, fa amin'ny andro isehoan'i Kristy dia fantatsika fa hanahaka azy isika satria ahita azy araka ny tegna toetrany. Izay rehetra manana izegny fanantenagna miorigny amin'ny Kristy zegny dia mitandri ny tegna hagnano ny toetra madio mba hadio toetra tahaka azy. Izany ary tenin'ny Tompo isaorinany Andriamanitra.
Mankanisa tiam ku yanareu tutaka si vesaram paurienga fa angamevanga nareu au uini tumpu. Alleluia. Evangel mas singe nisratani masndai matiu tuku fa dimi. Tamnizeng andru zengi nuni naitan vawuka izesua dinia katra tewantendrumbuita are refa tafapetaka izi dia nanguntani azi nimpianan kanilua bava izi nampianata azi nanganwe sambatra ni maantra mpangai fa azi nifanjakan lantra sambatra ni mali mfangai fa izi nuanduvan tani sambatra izi mitumwangi fa alanga la ilu sambatra izi nuana simangeta eta nifamarinanga fa uvuki izi sambatra ni maminda fu fa amindra na fu izi sambatra ni maiti fu fa aita na jemanta izi sambatra ni mpampiavana fa anchunawe zana kanjemanta izi sambatra ni miarta nifanenjeana no nirarina fa azy reo nifanjakan lanitra sambatra ianareo raha tevetevena sy enjena ary ampangaina lainga amin'ny ratsy rehetra no niamiko mifalia sy miravoa ianareo fa lehibe ny valisoanareo any an-danitra satria tahaka izany koa no nanenjehany ny mpaminany izay talohanareo izany ary ny teniny tompo derany eo anao ry kristy Ry kristianina havana anio voalohan'ny volana novambra no ankalazan'ny eglizy amin'ny fomba manetiketika sady manokana ireo olomasina rehetra any an-danitra miombona voninahitra sy hafaliana ary asambarana miaraka amin'ny masin'ny Maria ao anatin'ny trinité masina ary izay no tiany eglizy hosarosika manokana amin'ity andro anio ity marina isaky ny andro dia sy lasaky ny telo raha mijery kalandre isika no ireo olomasina ankalazaina ary indrindraindrindra misy olomasina sy misoratra amin'ny kalandre kanefa efa migoga an'izay hafaliana sy asambarana ao amin'ny trinité masina izay satria noarian'Andriamanitra isika mba ahazo ny fiadanana ao aminy izay no vocationsika dia ho fianakaviana iray olo raika ao aminy ka ity andro 1er novambra zay fetiny Toussaint ho isika zany hoe fetiny olomasina dia ibanjina sika manokana sy andaliana sika manokana ny tanjom-piaina sika ny vocation sika dia ny maha olomasina sika masina manko araka ny averimberisika matetika zay miombona amin'Andriamanitra satria Andriamanitra no hany masina ka apitirin'Andriamanitra amin'izay fahamasinana izay zay no maha olomasina ary zay no fiekem-pinoana ataosika amin'ny credo zay anambarasika ny fiombona ny olomasina ary dia zay zany no ankalazaisika amin'ity andro anio ity ary dia sady efa isantarasika an'izay fiombonana ao amin'ny olomasina izay satria no ny batemy resika dia efa ao anatin'ny izay asambarana izay isika satria tonga zanak'Andriamanitra ka miroso sikelikely amin'izay fiombonana ao amin'ny olomasina izay ary ty fiainana ity no entisika miditra amin'izay fiainakoavy izay ary zay no nahatonga nofo any Jesoa Kristy mba ahatonga sika ho zanak'Andriamanitra ary tanteraka manontolo zany rehefa tafita amin'ity fiainana ity sika ka tonga ao amin'ny asambarana zay andrandraisika tanteraka zay misy an'ireo zokisika olomasina izany hoe sady mibanjina azy ireo sika faly nahita azy ireo tafita no sady mitalao azy ireo satria izy ireo no mivavaka ho asika mba ho tafita koa isika ary indrindra
mandray azy ireo ho modely ary izay indrindra ry kristianina havana no tia ny eglizy ho fantatra asika amin'ny alalan'ny ireo vakiteny anankitelo izay arosiny amintsika amin'izao ankalaza asika ny olo-masina izao. Voalohany aloha dia manamafy an'izay rehetra voalaza asika izay ny bokyny Apokalipsa, bokyny fanambarana nosoratan'ny masinday Joany amin'ny vakiteny voalohany, izay mamaly an'ireo hoe voafetra ny voafidy na mahalala alohan'ny Andriamanitra hoe izao ihany no hotafita amin'izay fiainako avy izay, ambarany imasindazo any ary amin'ny fanambarany marina tokoa, misy isa lazainy aho ary ambarany aza ny isan'ireo izay tafita amin'izay fiainako avy izay, fa ambarany ihany koa dia nahita vahoaka be sy azon'olona isaina aho avy amin'ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena ary ny fanjakana mba amin'ny samihafa fiteny rehetra nisangana teo anoloan'ny seza fiandianana sy ny zanak'ondry miakanjo fosy sy mitana sampantrofia, izany hoe tafita ireo ao anatin'ny fiadanana, ao anatin'ny asambarana, izany hoe sy voaisa ny tadiavin'Andriamanitra tokoa, dia ho isika ho aminy noarian'Andriamanitra isika mba ho ao anatin'izay fiadanana izay, fa isika no be siasia ka noho izany tonga Jesoa anavitra asika, ary dia izay no ambaran'io vakiteny io raha naheno tsara asika amin'ny farany, ireo no avy tamin'ny fampizaliana lehibe nanasa sy nanadiony ny akanjony tamin'ny ranony zanak'ondry, izany hoe miaraka amin'i Jesosy sika ny izay ny batemy izay nanadio ny fiainantsika amin'ny fiombonana aminy bebe kokoa, ary dia izay no mahatonga asika milaza matetika fa sy maintsy miala amin'ny fahendren'izao tontolo izao sika ka miditra amin'ny fahendren'Andriamanitra, ary izay fidirana izay no paka, ary izay paka izay fandalovana tahaka ny nandalovany vahoaka n'Andriamanitra tamin'ny ranomasina menana namakivaky ny tany hevitra ka tonga amin'ny tany nampanantenana tahaka ny pakan'i Kristy, tsy maintsy misy paka izany, ary izay ny batemy, ary ny batemy dia io fiainantsika io no anadiovan'Andriamanitra ny fiainantsika ka hahatonga asika amin'ny asambarana, ary dia fomba hoana ary no anatanterahana an'izay dia io no ambarany Jesosa ao amin'ny evanjely. Ny asambarana valo dia sy inona fa fanadiovana ny toetra sika mba hifanaraka amin'ny toetran'i Jesosa. Toetran'i Jesosa io ambaran'ny fahasambarana valo io, ary izay no tsy maintsy ivelomantsika amin'izao taona masina ny famindrapo izao, satria tsy ho vita sika samirery ny manatanteraka an'izay, efa mila ny fahasoavan'Andriamanitra, ny famindrapon'Andriamanitra, ny famelan-keloka avy aminy. Ka izay indrindra re kristianina havana, efa miafarana miditra amin'izao volana novambra izao sika, io ny volana iomanantsika bedy akaiky de akaiky amin'ny famaranana an'izao fankalazana ny taona masina izao, ka mahatonga sika ary io hiditra amin'ny varavarany masina. Iny varavarana masina iny dia mampasiahy asika ny fidiran'ireo olo-masina ao an-danitra, ka miaraka aminytsika ahazo ny asambarana. Ka ilay fahasambarana valo izay voatanisan'i Jesosa eto dia araka ny voalaza teo dia fanadiovan'Andriamanitra ny toetrasika, ilay toetrasika mirefarefa amin'ny tany mifanohitra amin'ireo, ka hifanaraka amin'ny toetran'i Jesosa raha mandinika sara tokoa isika ry kristianina havana, dia ireo toetra ireo dia toetran'i Jesosa. Atomboka asika amin'ny fahasambarana voalohany, sambatra ny mahantra-panahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra ny mahantra-panahy, dia ny toetran'i Jesosa manana
ny toetra mahandriamanitra azy izy, nataony tsinotsinona zany, nanaiky ho mpanompo izy, ary de izay ny nanadiovany antsika teo amin'ny azo fizaliana, de izay ihany koa ny lalam-pahasambarana ho antsika, zany hoe anadiova asika ny toetrasika ka mahatonga asika olo-masina. Ka raha mandinika ny fiainan'ireo olo-masina isika dia mitovy amin'izay ihany koa, sambatra ny malemy fanahy fa izy no andovan'ny tany. Zany hoe fantatra sika fa ny olona malemy fanahy de tia fihavanana ary sy manapotika fa manatsara. De izay Jesoa sy tonga handrava ho izy fa andavorary, ary amin'ny alalan'ny falemem-panahy sy misaraka ny mahantra-panahy sy ny malemy fanahy. De toraka izany ihany koa sambatra izay mitomany fa alana lahelo, sy hoe le mitomany no asambarana fa malahelo, lay elahelo ny rasy no mahatonga asika mitomany, ary ny rasy faratampo ny fantatra asika dia ny fahafatesana, io no mampitomany asika satria fisarahana. Ka sambatra ny malahelo ny fisarahana satria alaina lahelo izy, zany hoe sy maintsy ho tonga amin'ny fiongonana satria miady amin'ny rasy izy amin'izay, ary dia amin'ny alalan'izay ady izay no anadiovan'ny fiainany ka atonga azy itafily ilay akanjo ny asambarana, ilay akanjo fosy izay tafiny ireo olo masina. Sambatra izay nona sy mangetaheta ny fahamarinana, ary dia izay Jesoa mivelona amin'ny fahamarinana, ary io indrindra ny mamparary asika amin'izao, io ny manapotika asika amin'izao, sy sonyny rariny sy ny hisiny ka fantatra asika ny vokatry n'izay ka ny fiainasika. Ka raha ti sika ary ahazo ny asambarana asika de aoka ampanjaka ny rariny sezy ny isiny, iseho ho vavolombelon'ny marina amin'ny ataosika manontolo. Dia ambaran'i Jesoa ihany koa sambatra ny mamindra fo fa mindraina fo izy, satria io itovizany amin'ny andriamanitra ray, satria ray be famindrapo izy, ary Jesoa ny endriky ny famindrapo ho isika. Ka raha mivelona ny famindrapotiko isika dia mamindra fo ka mitondra manadio ny fiainantsika, ka mitondra asika amin'ny asambara. Sambatra ny madio fo fa hitan'Andriamanitra izy, hitasika fa izay koa ny lalam-piainany masin'ny Marie, ary dia azosika toizana trany zay, ary ny fahasivy moa fantatra sika ny asambarana fahasivy. Sambatra ny maharitra ny fanenjehana dia mamitina an'ireo asambarana valo zay, ary mamitina ny fiainan'i Jesoa. Tsy hoe mikasaka fanenjehana isika fa izao tontolo izao dia sy manaiky an'izany rehetra zany, sy tiany no sambatra, sy tiany demony no sambatra. Ka izay no mahatonga ny hoe sy maintsy manadio amin'ny ranony zanak'olo isika, ary ny vakiteny fahatelo rehefa tafiditra amin'izany asambarana izany sika dia ambarany masindazoany amin'ny taratasi ny ary fa ahitan'Andriamanitra araka ny toetrany isika, satria efa madio ny masosika, ary zay le ambarasika amin'izao taona masina izao. Hitasika amin'ny logo zay mason'Andriamanitra ny masosika, satria efa madio. Ka rehefa mason'Andriamanitra ny masosika dia hita an'Andriamanitra araka ny toetrany sika, ary dia zay ny asambarana, satria ankalazan'Andriamanitra mandrakizay miaraka amin'ny anjely sy ny olo-masina isika. Ry Jesoa Tompo, amin'izao andro ankalazana ny olo-masina izao, dia ambaranao aminay ny tena toetranay ary ny tena fiainana ao aminao. Misaotra anao izahay noho izany, ary engany ireo olo-masina ny aloha lalana anay mba hanampy anay amin'ny vavaka taony, ka amin'izay hiezaka izahay hivelona ireo lalam-pahasambarana izay nambaranao amin'ireo asambarana valo, izay sinona fa fiainanao manontolo. Ka raha miaina tahaka anao izahay, mivelona tahaka anao izahay, dia ho tanteraka ao aminay tokoa deny izao izay asambarana miandry anay any amin'ny fiainako avy izay, ao ho tanteraka izay amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.
atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy hoatsika isanjivaky. Isika atsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faoly raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marie Karamarson eto amin'ny radio fania. Sir.